Miarahaba tompoko lahy sy tompoko vavy anao manaraka ny mety ho toetry ny andro. Raha ny seran'ny zanabolana ho an'ny androany dia tsy marin-toerana hatrany ny habaka ho an'iny ilany afovoany andrefana sy afovoan-tany nosy iny. Ambony kokoa ny herijika hisiana orana tandrifin-drahona araka izany. Mety mbola hisy ihany koa ny trangana havandra indrindra ho an'ny afovoan-tany. Raha ny andron'ny zoma kosa indray dia andrasana ny fandalovana rindrin-drahona amin'iny tapany atsimo sy atsimo atsinanan'ny nosy iny. Hitondra rotsak'orana ho an'iny tapany atsimo sy atsimo atsinanan'ny nosy iny moa ny fandalovan'izay rindrin-drahona izay. Hisy fidinana ihany koa ny maripana ambony ho an'ny tapany atsimo sy atsimo atsinanan'ny nosy ny andron'ny zoma. Hitatra miandalana amin'iny ilany afovoany atsinanana sy atsinanan'ny nosy iny moa izay ny andron'ny asabotsy. Raha ny mety ho toetry ny andro an'ny rahampitso maraina ary dia ho maina ny andro amin'ny ankapobeny fa somary ho lalovan-drahona ny ilany avaratra atsinanana, afovoany andrefana ary atsimo andrefan'ny nosy iny. Ny ambiny moa dia hifandimby ny rahona sy ny masoandro fa ny tolakandro kosa indray dia hanorana tandrifin-drahona ny ilany avaratra andrefana, ny atitaniny Melaky sy Menabe, ny afovoan-tany sy ny ilany atsimo atsinanan'ny Nosy. Mety hisy ihany koa ny oran-tandrifindrahona vitsy any morontsiraky atsimo andrefana. Ny ambiny moa dia hijanona ho maina hatrany. Ny maripana mihoan'izay rahampitso izay 14 degre ny maripana ambany indrindra ho an'ny afovoan-tany, 26 hatramin'ny 28 ny malipana ambony, manodidina ny 29 degre ny maripana ho an'ny ilany atsinanana raha toa ka 29 hatramin'ny 33 kosa ny ilany andrefana, manodidina ny 37 moa ny maripana ambony ao an'iny tany avaratra andrefan'ny Nosy iny. Ny andron'ny zoma kosa indray dia andrahona amin'ny ankapobeny ny tapany atsimon'ny Nosy iny, mety arahan'orana tandrifindrahona vitsy moa izay ny tapany maraina. Hisy ihany koa ny orana tandrifindrahona vitsy manodidina iny Ambanja sy Analalava ary Nosy Be ny tapany maraina, fa ny tolakandro kosa dia anorana tandrifindrahona ny ilany atsimo atsinanana, afovoany atsinanana ary ny atitany avaratry ny Nosy iny. Ny ambiny moa dia hifandimby ny rahona sy ny masoandro. Ny maripana vinavina ny andron'ny zoma, 15 hatramin'ny 28 degre ny afovoan-tany, 25 hatramin'ny 30 kosa ny maripana ambony any ilany atsinanana, raha toa ka 27 hatramin'ny 33 ny ilany andrefana. Manodidina ny 38 degre moa ny maripana ambony ho an'ny Maevatanàna. Ny andron'ny sabotsy kosa indray dia mety hanorina tandrivodrahona vitsy ny tapany avaratra atsinanana sy afovoany atsinanan'ny Nosy iny ny tapany maraina, fa ny tolakandro dia hanorina tandrifindrahona mety araha-kotroka ny tapany avaratra afovoany atsinanan'ny Nosy. Mety hisy ihany koa ny orana tandrifindrahona vitsy any atitany avaratra andrefana sy ny afovoan-tany. Ny ambiny moa dia hibaliaka ny masoandro amin'ny ankapobeny. Raha ny maripana ho an'ny andron'ny sabotsy, 13 hatramin'ny 27 degre ny afovoan-tany, 26 hatramin'ny 28 kosa ny maripana ambony ho an'ny ilany atsinanana, raha toa ka 32 hatramin'ny 34 ny maripana ho an'ny ilany andrefana. Manodidina ny 37 hatramin'ny 38 degre moa ny maripana ambony ho an'ny atitany avaratra andrefan'ny Nosy iny. Raha izay mety eo ho an'ity anio ity, manome fotoana anao ho an'ny rahampitso indray. Veloma tompoko.